Olona avy any amin'ny sud le miteny, tonga de Antandroy reny, mpanao fanafody reny, zao zao zao, de nefa tonga de misy toetra sarotra raha miaina, tia vola sy ohatran'izany, nefany iza moa ny tsy ohatry Ianao magnontany ray aman-dreny côtier hoe nagnino ma tsika tsy mety manambady bory zany, direct fa koragna rô olo tsy nanjary, rô olo karaha ty. Anao baka aty koa zegny hoe anao magnontany nagnino ma rô olo ato koa, rô olo côtier tsy manjary, rô io andevo. Mbola tsara antsika jiaby ho an'izay magnaraka fandaharagna eto amin'ny Canapé Jaune. Thème antsika niany somary matetiky débat be amin'ny Facebook akao hoe côtier mialogno merina, merina mialogno côtier ndraiky tsy ifankazahoagna izy roa. De i Arnaud zegny ake magnano avis personnel nazy ndraiky i Amour. Bonjour Arnaud et Amour. Bonjour Tatiana. Faly miarahaba antsika any an-tragno le manaraka ny pejy de arao tsy tapaka ny pejy. Bonjour Amour, bonjour Tatiana. De bon, izy boka fanambaranao zegny thème zegny hoe côté mialogno merina, merina mialogno côté. Côtier. Tsy zay. Ok. Avy aminandreo roa zegny ino mahatonga le hoe merina tsy tia côtier na hoe côtier tsy tia merina? Satria matetiky zao ka fa ohatra hoe merina mivôlagna hoe resaka côtier, misy direct mivôlagna hoe ah tsy mety, misy côtier mivôlagna hoe za tsy tia merina. Avy aminareo zegny ino mahatonga zegny? Aminakahy ndraiky edy e, izy aminakahy zegny déjà zegny le raha tsy azoko, ray aman-drenin'ny merina tsy miezaka magnazava amin'ny zanakandreo hoe ino raha nandalo, ray aman-drenin'ny côtier koa zao ty karaha ataon'ny sakalava tsy niezaka nagnazava hoe fa ino raha nandalo, fa za zao karaha ataon'ny za zao koa zegny magnontany re olobeko hoe fa nagnino ma hoe antsika tsy tia rô borizano io na tsy tia rô merina io, direct hoe fa rô olo tsy manjary, rô olo fetsifetsy, alors que misy raha nandalo, le raha nandalo zegny nagnino zegny rô zegny isaka zao zegny tsy magnazava fa mila anao tompony zegny magnano recherche zegny ino le raha misy eo anao vao mahay raison ny raha io koa. Fôtony karaha ataony aminakahy zao zegny antony mahatonga hoe le fialognana zay hoe tsy raha navinavy tamin'ny hoe malagasy zegny niova état république zegny tsy teo le raha teo le fa le raha zay rango tamin'ny faha mpanjaka tany zay fa Madagascar teto zay samby nisy royaume zay koa ya fa bon isaka hoe royaume sakalava, royaume merina, royaume antany jiaby zay samy fa nisy ya fa tsy henoko hoe tsy karaha direct hoe Madagascar araiky zay isaka olo zay samy tamin'ny territoire anany. Après amizay zegny histoire volagny aminakahy zegny reo t'Antananarivo teto amizay zegny nanagna intention hoe fa aleo fihezitsika Madagascar ty azonao tamin'ny sisintany koa nanagna intention nagnano karaha zay koa azy teo nahavy problème amizay teo amizay zegny nahavy problème jiaby, problème jiaby koa fa nahavy amizay zegny fa le mentalité fa teo fo aleo fihezitsika Madagascar ty hoe tokony antsika mezy ty azonao nahavy koa amizay koa zegny colonisation amizay commence teo amizay zegny misy reo vazaha sasany niaraka niasa tamindreo t'Antananarivo teto hoe karakory ataontsika ndeha me ireo olo jiaby hoe ireo foko sasany io ya. De avy aminao zegny possible zegny naviany hoe misy misy côtier Raha zay- fady merina. Ya, avy baka amy raha zay zegny fa za bo tsy tia volagna hoe fa haiko ndraiky hoe za tsy tia volagna zegny eto fa baka amy raha baka amy phénomène zay zay hoe ny sasany zay tia ame Madagascar fa tsisy olo ty dôko amy place misy izy ya. Izy ka jour ty amizay zegny imagine fo aminakahy fo raha volagniko zegny hoe vita zay colonisation hoe rô vazaha mivolagna bon nareo mbela anay eky rô mbela anay amizegny na avy reo t'Antananarivo teto nivola fa zay hipetraka am place nareo amizay ame Madagascar aty ndraiky koa ya. Colonisation fa vita fa reo namorogno colonisation vaovao. Entre merina côtier. Ya. Eo amizay zegny le côtier amizay zegny hafa zay le fomba fahitavandreo réalité zay misy ya. Hafa fahitavan'ny merina réalité misy am fotoagna iaignantsika zao ty amizay zegny raha volagniko zegny samby hafa fahitavantsika izy amizay. Isaka olo samby mitana ny nany hoe fa za karaha ty za karaha ty de na avy teo exemple za boka nafy Philbert Ratsiranana teo hoe nambelany hoe isaka olo jiaby zegny samy managna autonomie budgétaire zegny amin'ny faritry misy izy zegny ya. Na rongona izy igny tsy nety tsy haiko na hoe tsy nety tamindreo t'Antananarivo teto tsy nety izy igny. Na avy teo Gabriel Ramanantsoa amizay zegny naboakan'izay lalàgna fa adosoanareo autonomie budgétaire amin'ny faritry io centraliser-nareo ty kabaro jiaby commence teo amizay. Isaka joty amizay zay karaha io ataontsika avy eto ah nareo re tsy nanjary anao magnontany ray aman-dreny côtier hoe nagnino ma tsika tsy mety manambady bory zany direct fa avy koragna reo olo tsy nanjary reo olo karaha ty anao baka aty koa zegny hoe anao magnontany nagnino ma reo olo ato koa reo olo côtier tsy manjary reo io andevo hoe olo makoa tsy haiko nino raha karaha zay fo io isaka joty mbo mipetraka fo raha zay anao mandeha exemple anao mandeha agnaty bureau joty hoe fomba fivolagnanao koa fa hafa zay fa hafa fahitavan'olo anao zay anao koa fa tsy magnano teny merina azonao. Ok. Zay zay na zay zegny izy aminakahy aty zay koa. De amin'amour zegny ino mahatonga izy? Le mahatonga le hoe merina tsy tena tiako telo amin'ny aviako ohatrany hoe. Mbola misy mitazona be an'izay valiteny arinao zay hoe noble sy ny clergé sy ny esclave, de zareo mandray an'le hoe rehefa olona avy any amin'ny sisintany na ny côtier na ny amin'ny sisy Madagasikara any amin'ny faritra zany a, de ngita makoa zany a, na hoe mainty a, de fady any zareo eto. Misy mbola mitazona an'izay avy am'le hoe phénomène taloha izy hoe zareo mbola fotsy na hoe malamaloha zay, tsy afaka manambady olona le avy amin'ny sisiny na olona avy any amin'ny na olo côtier. Zay mahatonga ny di côtier mahatsiaro an'le, mahatsapa an'le izy hoe tonga nivotany aty zareo, mahatsiaro hoe ohatrany mialona, tsy voatery hoe tegna mialona fa misy ana le lazantsika anazy, mahatsiaro ohatrany hoe mahatsapa voahilikilika, mahatsiaro voahilika zareo satria tsy mihaino naturel na miresaka ary izy de tsy haiko zany a, tsy tiako aza mitambatambatra amin'ny renina zareo, tsy afaka mbola miaraka de na amin'ny ray aman-dreny ary mbola misy an'izay zay resany arinao zay hoe mbola tsy afaka manambady tsika, tsy afaka manambady olona ohatran'ireny fa mbola fadin-drazana na olona mainty reny, mbola tsy afaka midina pasana milevina ao pasan-drazana rehefa hoe manambady olona mainty na ngitana ohatran'izay. Misy mbola mitazona le fomban-drazana, fa misy kosa hoe tena hoe tsy tian'le olona mainty mihitsy hoe halako fotsiny fa raciste, de tsy tian'izay, tsy tia olona mainty. Nefany a tsika Malagasy anankiray iny, tsy hitako hoe inona aloha le tena différence be. Raha olona hoe mivelatra sy malala-tsaina zany tokony hahitan'izay hoe tsy tokony hanahirana be miaccepter le fahasamihafana, satria zay lazainy zay mihitsy hoe namiditra bureau tsika rehefa hafa fitenitsika, hafa lokon'hoditra atsika. Raha ohatra hoe somary métissé na olona vazany mandray antsika eo, mety raha misy olona fotsy be eto akaikitsika eto na olona malama volo, mety ho izy mihitsy mivoaray voalohany. Tena zavatra hita zany ary tena hoe iainana maro amin'ny société. Mbola votsy ela zao tamin'ny Facebook takao hoe nandeha restaurant zegny izy. Izy zegny somary tsotsotrotra fitafy anao rehefa mandeha restaurant maventiventy zegny, tsotsotrotra fitafinao, en plus anao magnano fiteny côtier, tsary tsy hafahafa, tsary tsy hafahafa zegny. De nagname avio izy hoe izy io ma izy mila mitondra tomobile maventy, hitan'andre mihitsy hoe olo manam-bola zay vao voaray tsara. De misy koa nagnano commentaire hoe zaho izy fa avy nandalo tamin'ny tany karaha zao, za ny commande raha izy nataonjare tsisy, nefa vazaha tafarana nataonjare nisy. Mbola mipetraka mihitsy hoe antegna zegny kafa magnano fitenin-tegna na agnaty bus zegny anao ka magnano fiteny côtier mivolagna mafy na fizahavan-jerenao zegny karaha hafahafa, tegna le hoe hafahafa mihitsy. Zany ndraiky boka par rapport amin'ny raha volagninareo zegny ya, le raha réalité tegna misy hoe fa raha io mipetraka zao, mipetraka karaha ty zegny. Fa le izy zegny même zay karaha ataonao Antananarivo ty fo zay hoe tsy azoko hoe zao ty hoe nagnino ma hoe Tananarivo volaniko za zao ty zegny avy baka Nosy Be, za mandeha Tananarivo aty, za tsy maintsy misadapte amin'ny fomba fitenindreo. Reo miala baka aketo, reo mandeha Nosy Be zegny, tsy maintsy olo Nosy Be koa mila misadapte amin'ny fomba fitenindreo. Reo miala baka antany misy reo eto mandeha Tamatavy, olo Tamatavy misadapte amin'ny fomba fitenindreo eto. Anao miala baka Tamatavy mandeha eto, anao zegny mila misadapte amin'ny fomba fitenindreo, azonao. Reo zay misitrika ambadika aminakahy, za tsy mino resaka hoe teny malagasy ofisialy zay, fôtony nagnino baka olo baka Diego Zao mandeha Majunga, raha karaha zay tsy misapplique io. Olo jiaby samy miaraka misadapte, azonao. Samy misadapte. Nagnino baka Toliara zao ty mandeha, exemple, mandeha Tamatavy, samy miaraka misadapte amin'ny fomba fiteny io. Fa nagnino reo olo agnivon-tany eto zao reo tsy miaccepte raha zay zegny? Ya fa ndreo fo zay mila imposer ndreo amin'olo, fa reo tsy mety magneky zegny magnano amin'olo zay. Io boka le raha volaniko aminareo zay, fa le raha zegny misy hoe misy sasany, misy karaha ataon'ny Merina eto zegny. Reo zay mieritreritra fa reo andeha voafehy hoe olo jiaby Madagasikara eto zegny amin'ny fomba fijerindreo, amin'ny compréhension ndreo zegny. Zegny avinakahy zegny. Ya, amin'ny compréhension ndreo zegny. Izy koa zay fa tsy magnaraka andreo zegny zao ty est égal zegny tsy izy zegny. Marigny. Ya, tsy marigny zegny natao hoe diso le raha. Aminakahy zegny volaniko, ya. Une fois zegny karaha ataony na io amin'ny lafiny hira, na io amin'ny lafiny fomba fitafy io, na amin'ny resaka hoe hany hohanigny, isaka amin'ny raha hohanigny jiaby, raha zegny misy fo io koa. Ya, izy nefa rô amizay zegny hoe imposenao fa ny magnano varakara ty, io tsy izy, io tsy malagasy. Akia izy aby koa magnontany anareo, anao agnontaniako, tasy anao agnontaniako. Rô mivolagna fa teny eto zay teny malagasy zegny zao ty. Officiel. Ya. Ke teny sakalava zao ma teny ino? Teny Antandroy teny ino? Teny Betsimisaraka teny ino? Malagasy. Malagasy tsotra fa tsy officiel donc. Ya. Teny ino zay rô teny jiaby igny zegny. Ya. Fa le gnan'indreo fo zegny hoe bon amin'ny agnatin'ny fiarahamonigny zay hoe karaha ataon'ny olo Antananarivo reto zao mandeha magnano, mandeha mivarotra amin'ny faritra any zegny hoe mila mampiasa tenindreo fo rô avy any, fa rô zay tsy tia lala tenin'olo zegny, nefa teny io ne agnisan'ny ahaizan'olo identitén'olo e. Nagnino zegny anao tsy tia lala identitén'olo hafa fa mila identiténao fa mila hain'olo? Azoko. Agnampiako volagninarino zegny zao, za niara-niasa tamin'olo de zay zegny magnano échange matetiky teny français fô. De une fois zegny za nagnova fiteninay igny fa direct valinteny avao: "Ah, je comprends pas ta phrase." Direct point d'interrogation zegny, nefa am'le échange-nay akagny zare mbô magnano fitenin'olo aveto fa za zegny mahazo. Te amizegny za natsapy hoe ah, dikan'zegny za antegna fô mila macomprendre fiteninjare, fa zare zegny misy tsy ataoko hoe jiaby fa ataoko hoe donc 90 % n'olo eto donc magnano zegny hoe tegna le hoe tsy haiko raha volagninao. Ke rô amizay za tsy manapaka anao fa ke nagnino fo rô koa miala baka aketo mandeha France rô, nagnino rô tsy magnano karaha zegny amindreo français, nagnino ma rô miala baka aketo mandeha en Amérique rô tsy magnano raha karaha zegny amindreo américain, fa gasy hitandreo zegny mora, gasy hitandreo zegny hoe afa asa afaka ambanindreo zegny anaovandreo raha karaha zegny, nagnino rô français tsy rahandreo misadapte amy tenindreo koa? Rô français miala baka amindreo mandeha Antananarivo eto rô mbola misadapte fo koa, nagnino antsika ato amizay zegny, nagnino rô tsy nefa sadapte amitsika amizay? Oui, marigny zegny. Zay le de ho raisiko kely zay valin'izay hoe manina rehefa zareo français tonga aty amintsika ohatran'izany, tsika nefa rehefa tonga any mahay s'adapte am'le fiten'le olona foana, tsy maintsy mianatra teny français tsika, mianatra teny anglais, mianatra teny chinois. Haindreo tsara fa rô tokony hianatra. Haindreo. Ya, de iny amizay le commence manahirana kely satria tsika entre samy tsika ary tsika sarotra le mifampiaccepter, le mifanaiky hoe za manaiky anao fa anao zany côtier, anao ohatran'izao, manaiky anao za, de za karaha ty mila acceptevinareo. De zay le manahirana kely satria tsika samy tsika sarotra be le mifanaiky. Fa hitako am'le merina aloha zany a, niaina betsaka tamin'ny société merina, de niaina betsaka koa za tamin'ny tany afaritany a, de hitako be le izy, hitako ny différence. Tonga teto za de haiko s'adapte tam'le satria tsisy nieritreritra hoe merina ve sa tsy merina za sa ino sa côtier sa inona. Za tonga tamin'ny faritra, za tena hoe tsy natsapa mihitsy hoe nisy fanilikiliana na nisy zavatra ohatran'izany, na tany am-pianarana, na tamin'ny société, na tany am-piangonana, na tany an-tsena, na aiza na aiza, satria le olona ary mbola miezaka misadapte, ohatrany hoe miezaka tonga de manao teny merina. Karaha raha fa normal fo le Ya. raha. Izy direct magnano teny merina, izy mieritreritra hoe tsy haiko le fiteny na tsy ho azoko zany, efa mahay le izy de azoko tsara mihitsiny. Fa eritreretiny zay de tonga de misy fotoana izy mianianina miteny merina tampoka, de hoy za taminazy hoe azoko ane fiteninao, haiko ane fiteninao, fa aza mandinika hoe tsy haiko na sarotra aminahy na hoe misy ohatran'izany. De zay le izy hoe sarotra be. Fa ny hitako amin'ny société merina zany a, tsy hoe tsy manao déséquilibre eto, sarotra le manaiky an'le satria mbola mieritreritra ohatrany hoe mitana le izy ihany hatramin'izao tsika, nefa efa 2026, efa fa civilisation be, hoe andriana, mbola mitazona le hoe andriana, ohatrany hoe taranaka mpanjaka. Eto zao mbola misy olo karaha zay hoe hoe za taranaka ny any. Oui, zay taranaka andriana, nefa koa tsy fantazareo hoe tany amin'ny faritra nisy hoe taranaka andriana, misy hoe zafiny fotsy, misy taranaka maro be. Agny tagna misy hoe koa olo mpanjaka zay. Misy maro mpanjaka. Rô zay fa tsy magnaboaka. Tsy magnaboaka le image tsy zegny. Magnaboaka. De ankoatran'izay le hoe sarotra amintsika le mifanaiky, oui, de tsy afaka hoe hitambatambatra amin'ny mainty sy ohatran'izany sy hoe ngita, nefa tsika rehefa andeha amin'ny société hafa na pays hafa, vitantsika mihitsy le miteny français, vitantsika mihitsy le miteny anglais allemand, na miteny allemand tsika rehefa ho any Allemagne, mianatra teny chinois tsika rehefa andeha ho any Chine. Za tsy manapaka anao zafady. Fa tsapandreo rô tokony hagnano raha karaha zay. Tsapany zareo. Fa nagnino zay rô zao koa andeha Diogo zegny, nagnino rô tsy mahatsapa hoe fa za hagnano tokony hagnano raha karaha zegny? Rô zao koa andeha Toliara, andeha Fianarantsoa, andeha Majunga, nagnino rô tsy mahatsapa fa za agny misy olo tsy mitovy fomba fiteny aminakahy? Nagnino rô tsy zay tsy tokony? Za tsy mivolagna hoe fa ratsy, même amy côté ny côtier koa zegny, hoe resaka hoe tsy mankatia merina io tegna misy koa. Même misy ray aman-dreny mivolagna: "Za tsy mila anareo manambady rô borizany io." Misy raha karaha zegny: "Za tsy mila anareo hoe fa mipetapetaka amindreo borizany, nareo koa baka mianatra Antananarivo any, sao nandeha nianatra Antananarivo any nareo, baka akagny nandeha nanambady borizany, midoa fa za tsy mila anareo mipody aty ndraiky." Raha karaha zegny, misy raha karaha zegny. Misy. De base zegny matetika avy amy ray aman-dreny na fiarahamonigny, satria efa za ke zao managna camarade merina, fa zare mikoragna aminahy matetiky le mot tsy azonjare, fa inona aky zany le normalement zegny le mot tsy azonao fô zegny antanienao, satria zegny matetiky mitovitovy ka tsy raha hoe ataontsika hoe Toliara akagny, donc somary sarosarotro satria mivolagna malaky zare sady miôva be le fivolagnana. Fa za ka managna camarade fara akagny zao fa mikoragna fa misy ndraindraiky aby hoe karaha hoe mitakine zare, hoe karaha hoe mamady kely zay ny tegna, fô tsy raha bekiny, fa ataoko hoe 10 % n'olo eto donc hoe andeha hamadika anao zegny amin'ny fiteninao. De amin'ny fondrony tragno ka, fondrony tragno sady tragno misy tragno zao tegna mivôlagna hoe tsy mandray côtier mihitsy. Za tsara naregny hoe tsy mandray merina fa tsy mandray côtier mihitsy. Ino zegny avianandre, ino zegny navian'izegny? Aminakahy zegny avy an'izay zegny, za misy. Efa navy nahita koa za. Atsika côtier reo zay dako misaotra eo hoe fa anao koa fa andeha amondro tragno, tonga de hoe fa tsy mila olo côtier, avô fa misy sasany mivolagna fa tsy mila Comorien koa. Oui. Comorien. Comorien, avô tsy mila côtier. Zegny aminakahy zegny le isaka je raha mbô tsy mazava aminakahy zegny ino antony mahatonga hoe olo mandeha mamondro tragno aminao, fôtony za tsary nahita zay taminay tagny hoe fa agnontaniagna antsegny fa anareo olo firy. Zay le raha voalohany tsy mazava aminakahy zegny, anareo olo firy, avô limitegna zegny olo mandeha anao magnefa tragnonany. Trano. Tsy mahazo. Zareo manana raison reo tompony, fa raha tsy mazava aminakahy hoe fa ino antony limitegna hoe olo mahafaka miditra an-tragnonao ao. Misy sasany amizay mivolagna hoe antony tegna tsy tiako amindreo volagniny, au début reo mivolagna aminao fa reo olo aroe, ya après amizay zegny isaka vendredi misy olo fa avy amindreo ao, misy olo mandry amindreo ao zegny isaka weekend, nefa raha zegny amy faritra raha normal, tsisy problème igny. Avô misy sasany mivolagna fa reo mandany rano, ya reo mandany rano le raha zegny. Maresaka lava. Ya, bôka reo maresaka lava volagniny, raha karaha zegny le raha zegny hitako zegny mahatonga reo hagnano karaha aminakahy zegny. Reo zay tsy tia accepte le tsy fitoviagna zegny, reo zay tsy magneky le tsy fitoviagna zegny, nefa karaha ataony zao ty, imagine fo reo mody choqué zao ty, karaha ataony Anosy Be fa volagniny hoe fa ro agny zao ty hoe anareo tsy mahazo mandafo henany lambo amin'ny bazary ao, azonao, anareo tsy mahazo mandafo henany lambo ao bazary ao, anareo tsy mahazo mitarimy lambo agnatin'ny lakoro, fôtony tsy azo atao le raha, fôtony noho ny fadintany, alors que zay tsisy hoe resaka hoe isanarena voary ndraiky raha nazavaiko taminao teo hoe resaka mantsinitsigny, resaka rano, resaka hoe olo, nombran'olo, fa le raha mihitsy zay tsy mety am'le culture tany zegny hoe resaka fihinanana lambo, tout ça, ya nefa mbony zavagna solution fa misy partie ny tany mbola namiagna fo fa anareo hoe eto anareo miompy raha io, azonao, eto anareo miompy raha io zao ty, nefa ndrô eto mihitsy zegny nindrô tsy resaka raha karaha zegny, nindrô hoe resaka hoe tsy mitovy aminjare de mitovy hoe tsy mety. Tsy mety amindreo, fôtony aminakahy reo tsy tia accepte hoe fa rô olo ty zegny afaka miaccepte, afaka mampidriky olo an-tragno fo rô zay à tout moment, tsy mila tsy mila hoe miprévenir zay za ho avy, karaha zay boka ataon'ny antsika côtier. Anao zao ny afaka avy aminakahy fo zegny hoe za tsy manao, tsy mivolagna aminakahy boko hanigny aloha koa de antsika jiaby miaraka mihina, fa raha zay fa commence tsy mifonctionne amy tanàna eto, même tsy asitriko anareo za nandeha nianatra taty après talarobia tary za baka nagnano EPS tamin'ny za, fôtony za mbola tsy mahay karakory zegny ataon'ny monde eto, fôtony nandeha zany boaka atao Tigiaka, za nandeha fafanao avy eo amy quartier Ivandry eo, quartier nikokogny tragnon'olo nitady rano, de za zay sambarandreo olo adala zay koa. Ah, tsy haiko asazinareo Ah, le hoe- za Tigiaka za, ya le raha zegny ambarako normaly amindreo eto. Ya ambarako normal zegny le raha zegny zay amindreo eto hoe anao zay afaka mikonkogny tragnon'olo hoe amaiza rano fa za Tigiaka, nefa raha zegny karaha ataony amin'ny any za, raha zay zao normal olo afaka mandrenao. Ya anao zao tsisy môtro an-tragnonao hoe môtro amy charbon, anao afaka mangala môtro amin'olo ambadika ao. Et c'est la même chose koa zegny. Andra aligny za tegna rogia tomaty zany vola tamamako tsisy dongolo ato fa za andeha amin'olo ambany ao. Ya, tsao misy. Tsao misy. Ah, tsy mahazo zegny eto izy fa tsy fatao zegny eto, tsy mahazo magnano raha karaha zegny izy, azonao, fa le raha zegny de lasa hoe mandroboka le tsy haiko fe fivolagnana izy, fa le raha zegny complexe be zegny le raha zegny mandrobo eto e zegny izy aminakahy koa. Na fitenintsika côtier zao misy ny atao hoe tsy poli, karazana hoe za zao niditra teto ka za zegny tamin'izay nivolagna hoe zaho za tamany, de la maîtresse était choquée: ah oui, tsy c'est pas poli de dire ça, mivolagna hoe te hipipi, de gaga be za, de avy tantragno amizay za nivolagna tamizao hoe ah za fa tsy mihaja zegny, ohatra hoe nefa teny gasy. Teny gasy, hoe tamany za, na ohatra hoe tagnano raha fa tagnano zao za, fa izy zegny mila atao hoe karaha hoe teny français tafika hoe karaha hoe anao andeha hagnano toilette, karaha hoe tsy mivolagna le T1 fa te hikaka na andeha toilette, misy le hoe karaha hoe tsy mihaja be zegny fitenintsika aminjare, karaha hoe vulgaire, voilà. Aleo fo zay fa ataonao tsy ny fivolagnana. Ok, tamin'ny fondro-tragno boka antsika teo farany. Fondro-tragno atsika. Fanofana trano le izy ho an'izay tsy nahazo anazy. Possible zegny tiako azavianao hoe fa ino zegny hoe tegna raison mahatonga le raha. Ya. Le tegna raison mahatonga an'izay hoe zareo tsy tia an'le maka côtier aloha sy ohatran'izany hoe amin'ny resaka fanofana trano a. Raha ohatra hoe merina le olona mampanofa trano de zao le izy. Ohatra hoe eny e, presque hitantsika moa zany hoe côtier somary tia vibes zay, tia mandefa hira, tia somary mitabataba, tia olona maro zareo, tsy tia misarasaraka zay, de tia maresaka, de zay aloha tena tsy mety am'zareo indraindray ankabetsahany zay, fa tsy hoe ny olona rehetra moa zany e, na samy merina arany a, misy foana ny tena hitantsika kosa hoe mazava saina, de misy le tena mbola fermé. Misy ndraiky reo tegna ouvert mary. Misy tena ouvert, oui. De zay aloha zany tena hitako hoe ny ankabetsahany a zay, fa tsy hoe izy rehetra kosa, nefa misy tena olona hoe mahay miaccepte hoe ay nareo zany ohatran'izao a, tia vibes, tia lamozika, tia raha maresaka, tia olo maro, de avy le olona maromaro amizareo, de iny nefa ny ohatra hoe fanila eo zareo, de iny le tena problème be. Ankoatran'iny le mahatonga le hoe fondrotrano, de eo zareo zany ohatrany hoe nitady coin kely zareo le côtier tonga tety zany, ohatrany hoe taiza aiza tsika ny andeha hipetraka rehefa tonga tanà amizay zao. Raha mahita antsika de Ambohipo daholy a, ao lavaka ny côtier jiaby, de lasa tamana atao zany zareo satria ohatrany hoe tonga atao ny olo anankiray, aiza misy anareo, mikaiky le olo aray, de ah zay tia Ambohipo misy anay, de miantso indray sasany, de aty Ambohipo, de lasa ao daholo le izy. De betsaka amizay nefa lasa miteny ah tena fa ciblé, nefa fa ohatrany tracé ny côtier mihitsy io quartier Ambohipo io. Misy quelque partie kely à 67, fa tena hitantsika aloha de Ambohipo, na artiste io na ina, hitantsika Ambohipo feno olo avy amin'ny sisintany. De any zany zareo ohatrany hoe mahatsiaro hoe je me sens chez moi, ohatrany hoe ah tsy very ah, fa olona mitovy anany ato, mahay miaccepte. Lasa maro zareo, nenitombo zay olona hianatra Tananarivo, lasa findra any Ambohipo daholo rehefa avy any amin'ny sisiny, any Ambohipo, satria lasa maro zany le mpiavy a avy amin'ny sisiny. De any nefa zareo mahita hoe ato misy coin kely mety aminazy, satria ohatrany hoe mahatsiaro zareo hoe mitovy le olo an-tanàna ozy zareo koa fa mamaly azy, mitovy le olona an-tanàna, de mahatsiaro à l'aise satria olona maromaro ny eo, olona mitovy société aminazy, tsy possible tena hoe misy anavakavaka be. Nefa raha misy merina koa nefany zareo tena hitako hoe mahay misadapta, satria za tena niara-niaina tamina olona, karazan'olona maromaro amin'ny faritra, de hitako mihitsy ny hoe hainy zareo miaccepte an'le fahasamihafana iny. Amizay manomboka à l'aise zareo amin'izy, satria ohatrany hoe nitady coin kely zany hoe aiza mety amintsika, de lasa tany Ambohipo eo zany hitantsika hoe maromaro le olo any, satria andeha aty amin'ny ville be aty a mety aka olona maromaro izy tsy maintsy manana pote maromaro tonga an-tranony ao zareo, tsy maintsy andefa lamozika, de hiteraka problème any. Nefa zareo na lundi na matin, midi, soir, la mozika foana Ambohipo ao, tabataba ao, tena hoe feno vibes mety amizareo marina, de any zareo. Nefa indreo considérendreo comme sauvage zegny. Ya, oui. Za amizay tsy azoko hoe fa modèle ny société ino zegny hoe ariandreo zegny mahatonga reo zegny midénigrer le i foko sasany zegny magnano raha karaha regny koa. Zay tsy azoko hoe fa ze ino mahatonga reo magnano raha karaha regny, hoe fôtony reo zegny aminakahy zegny za mahita reo mihevitra fa reo classe, nefa ny raha tsy azoko maro zegny hoe raha na fomba fihinanana reo mandeha mifaritra agny, reo mikarama tragnon'olo. Exemple zao resaka voanjobory ndraiky fihinanana lambo fo zao ty mety tsy mety. Tsy mety. Ya, tsy mety amin'olo, fa atao fomba jiaby zegny mba hoe mampamety raha io zegny amindrô zegny. Fa ny eto zegny, nefa eto zay tsy misy hoe olo eto zegny, tsy haiko na hoe karaha na karaha ataoko za io fa navy nanota fady Tananarivo teto, tsy haiko na navy nagnano za na navy tsy nagnano, fa io tsy resaka fady fa mbo resaka fiarahamonigny fo, fiarahamonigny hoe mantsinitsigny anareo olo karaha ty, olo areo olo maro mivory anareo, hoe raha karaha zegny fo, hoe tsy agnamboagna olo mikarama tragnonao azonao, fa tsisy hoe ka izy baka tagny na nitondra hoe nitondra raha fady anareo tompiny tragno ino baka akagny, nitondra hoe raha fady anareo nono amin'ny foko merina zegny anareo fady raha karaha ty, tsy raha karaha zegny, fa rô ne miala baka aty ne rô ne mitondra lambo ne mandeha amin'ny mandeha agny azonao, nefa mbola nizavagna solution fo rô hoe atao karakory zegny ahafahandreo miompy lambondreo ty amin'ny tany fady lambo ty. Ya, rô zegny olo amin'ny la côte zegny hitako zegny fa presque miaccepte le tsy fitovian'ny entre olo côtier ndraiky olo merina. Ya, nefa olo eto zegny anao tsy acceptendreo fa anao tadiavinao mila miova karaha rô zay aminakahy zegny, karaha zegny izy aminakahy zay koa. Tokony hoe étudier-njare maloha le profil'ny olo i, satria za zao fa avy namondro tragno, tompo-tragno iny nivolagna hoe maro namana ve, de mody amy firy, tsy mivoaka alina zao am'le anao mivolagna hoe matetiky maresa-dava. Misy côtier tsy maresaka lava, misy côtier zao tsy maro namagna. Tokony hoe mba volagnin-jare ya eo ihany hoe misy tompo-tragno, ya tompo-tragno marigny zare matoa zare mivolagna zay, fa tokony hoe magnontany zegny le hoe maresaka lava ndre maro namagna, fa misy sasany koa tsy miditra amy laligny le hoe côtier matetiky maresaka lava, fa tegna le hoe tsy mandray côtier de zay. Amaleoko anazy, misy le hoe tonga de hoe tsy mandray côtier tout court, fa misy le mbola mandinika sy miétudier profil hoe mba olona ohatrany ahoana aloha iny olona hitantsika iny, ah ohatry mba olona azo iaraha-miaina ihany, ohatry ny olona tsotra ihany izy rehefa miresaka. Fa misy manko vao hita hoe izy tonga de. Tonga de mitabataba be sy ohatran'izany anao indray no matahotra. De fahitavako anazy aloha, ohatrany hoe le merina zany, ohatrany hoe matahotra kely aloha zareo, ohatrany hoe matahotra kely zareo hoe anahoany ty, sao de gangsta be na sao de olona madiditra be na mampiditra namana maditra sy ohatran'izay. Iny aloha zany hoe atahorany zareo. Nefany ataoko angamba tsy côtier rery, tsy merina rery mety atao ohatran'izany, fa na ohatra hoe tompon-trano anankiray ohatra hoe, na côtier io na côtière, rehefa ohatra hoe ahitanao somary madiditra ohatra zay, mety misy doute koa izy anatiny any hoe ah, sao de mba anao an'izao reto zaza reto ato na ohatran'izao. Fa mbola sarosarotra kely miétudier an'iny profil iny hoe aleo aloha mba mijerena ihany kosa aloha, tsy tonga de généralisena hoe olona rehetrarehetra rehefa côtier de tsy manjary. De iny koa zao raiso kely exemple hoe tsika koa raha mahita hoe tsy voatery côtier rery, satria ndraisa zareo manko côtier de tonga de ohatrany hoe faritra nord mandray zareo hoe côtier, côtier le avy amin'ny sisintany rehetrarehetra, fa rehefa côtier de le manao teny sakalava, miala am'le teny merina fotsiny. Fa rehefa ohatra hoe olona avy any amin'ny sud le miteny, na ohatra hoe rehefa olona avy amin'ny faritra sud fotsiny, na Toliara io na Androy na tsy haiko any, de rehefa miteny le olona avy any, tonga de Antandroy ireny zao zao zao. Zany hoe tsy haiko hoe globalisé. Tsy raisina zany hoe côtier zareo fa tonga de Antandroy ireny, mpanao fanafody ireny, zao zao zao, de lefa tonga de misy toetra sarotra hoe raha miaina, tia vola sy ohatran'izany. Nefany iza moa ny tsy ohatry? Raha mbola eto Madagasikara angamba tsika mety mahita hoe samy manana ny finoany sy zavatra tazomy nentim-paharazana daholo amin'ny faritra Madagasikara rehetra rehetra. Fa rehefa ohatra hoe zay koa zao hitako sarotra am'zareo miaccepte an'izay, raisiny zareo côtier ny tena teneko hoe raisiny zareo côtier le faritra nord sy le olona manao teny sakalava fotsiny, fa rehefa sud de Antandroy na miona ohatra zao ary tsika na fa Antandroy ireny ohatra zao manao fanafody, de na hanofa trano aminao raha ohatra hoe misy Antandroy, de enao lasa ohatra de zareo lasa ohatrany hoe matahotra. Tsy haiko hoe avy am'le hoe fanafody ve sa izy, nefa na andeha aiza arany misy fanafody daholo na zavatra nentim-paharazana fotsiny moa zany e. Zay no ilazako anazy, tena maro an'izay de le miaccepte fady. Oui, hitako hoe mis'adapte ny côtier am'izay hoe miopiko soa zareo na ohatran'izany, de iny nefa mbola entiny zareo na aiza na aiza misy zareo. Nefany tsika mahay tsara hoe ny amin'ny faritra presque tsisy mandray zay fady lambo zareo, tsy mampiasa an'io mihitsiny. De io ray de voanjobory mbola manome place zareo hoe ah, aleo zany nareo atao ato. Matahotra zareo fa manaja zany hoe ay, ohatra zao zany ny fombanareo sy origine nareo, de bon, ekenay zany. Fa io le izy ohatrany hoe tsy haiko hoe tsy raisiny zareo ve hoe rehefa olona avy any amin'ny sud de tsy côtier, nefa avy any amin'ny sisintany iny daholo ihany, fa tonga de hoe Antandroy ireny, aza mandray ireny. Raha misy olona mikomikomy mandondona zao hoe ah, zay mitady trano ahofa, de eh, efa nareo avy aiza? Zay avy any Tuléar zao, de ah, ok ary, aloha andinika mety sarotra. Fa raha ohatra hoe merina le izy, mety tsy hisalasala izy, mety misy an'izay parana tahotra zay ao anatiny hoe sao de zao, sao de zao reto zaza reto, na sao de ah, za moko ah, sarotra raha miaina ohatran'izao, tsy mijery ale profil. Nefa kosa misy olona avy any amin'ny sud tena mahay miara-miaina amintsika rehetra mihitsy, tsy olona ray manontolo na nord na aiza. Fa io zany mba mila jerena koa fa tsy généralisena anankiray. Karaha hoe généralisena zegny matetiky zao côtier ka fa mbolagna hoe ah, makota zare igny matetiky zegny, karaha hoe ny normalisentsika zegny le hoe kafa merina tsy maintsy zegny, kafa côtier zegny tsy maintsy le tia miboaka, matetika ataonjare maditry. Ohatra zegny olo aroa ke ataontsika exemple hoe ampita côtier, ampita merina, de tsy maintsy ohatra hoe miboaka lava zegny araiky fa fiainana anazy mandeha fogna, fa i araiky côtier le magnano lamba pokipokiny fogna le hoe maditra e, efa tsy takatra e, mampiditra olo an-tragno anao. Za zao matetiky zegny tam'za nipetraka farifary tambany Tambopo ty, za misy namagna maro, namagna maro dans la majorité donc lala midy miboaka, de misy mivolagna hoe maditra zegny anao mampitriky lalagna isany zao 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 zao. Nefa kamerina zao magnano zegny, possible hoe tsy andiniky zegny zare fa ah, miara-miasa angamba reny zao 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 ya. Fô matetiky hoe kafa côtier, matetiky hoe tsy maintsy maditra anao na hoe magnano zegny. Le izy zany ohatrany hoe tonga de généralisena, de mandeha le jugement zany hoe vao mijery olo anankiray anao de maditra amin'ny fitafy io, fiakanjo, fiteny ray manontolo, tsy hainao koa le tena état d'esprit any ao anatiny ao. Raha mijery tsika hoe olona avy any amin'ny faritra tonga eto amintsika. Tena le culture mihitsy ny entiny avy any, satria izy tsy niara-niaina tamin'ny Merina, niara-niaina tamin'ny Sakalava izy, niara-niaina tamin'ny Tsimihety, Vezo sy zay olona niaraka taminazy tany. Zay koa zao tena sarotra amin'ny société merina miaccepte anazy hoe raha zanak zareo zao merina namana côtier anankiray, ah, mba ataovy olona mendrimendrika ny namanareo na ohatran'izao, fa de ohatran'ireny ve mifiakanjo short kely hatrany amin'ny fotope ohatran'izao, hitanareo, ohatran'izay. De nefany a misy vérité be koa nefa ambadika an'izay hoe inona mahatonga le côtier miakanjo ohatran'izay any. Le izy zao tena efa accepté be dia be ny olona manao maillot de bain sy short fotsiny eny amin'ny lalana, satria maninona? Mafana ny andro any. Zay le vérité ngeza be ao anatin'le izy hoe mafana le any a de tsy zareo tsy ahita kosa aloha ianao hoe ilombolomboka lamba be, tena hoe hanao t-shirt be mafana be, hanao jogging be. Tsisy na mandeha aiza tsika, na nord tsika na sud, rehefa misisy tany Madagasikara tsy ahita olona ianao hoe ifonofono be. De rehefa tonga eto am'izay izy de sarotra amintsika miaccepte anazy, satria hoe tsy kolontsaina malagasy. Na amin'ny lafiny mozika koa ohatran'izay, rehefa mihira na andray exemple fotsiny antsika hoe Basta Lion, de lasa mandeha be dia be ny comparaison hoe ah, tsy kolontsaina malagasy ohatran'izao, na de nitondra avo ny firenena lavitra be ary izy hoe ah, tsy kolontsaina reny zao zao zao, ny hira teneniny ary ny clipny ary ohatran'izao. De nefa ny tonga de comparaison mandeha am'le izy, tonga de ohatra hoe ah, tsy mitovy, tsy kanto, tsy mitovy anirinjaka tiana, tsy mitovy Bodo, tsy mitovy Rija Ramanantoana, zavatra ohatran'izay. De misy comparaison be dia be fa tsy jereny zareo hoe ahoana marina le société tany a mafana le tany, de mety ohatr'izay le fiakanjo tonga eto. Nefany a raha minamana amin'ny zanatsika merina am'izay le izy, de sarotra amintsika be manaiky hoe mampianatra anao maditra fotsiny reny. Sarotra aminareo miaccepte an'le izy hoe olona manao short kely, de io ianao de lasa jejojejo anao manao, nefa le izy a ohatrany hoe zatra an'iny zany izy tany, ka une fois misy fotoana mafana aty amintsika de iny foana ny akanjo, fa izy tsy nanana akanjo hoe zavatra hafana be mihitsy, de sarotra amintsika manaiky anazy, sarotra. Ke io fa zegny foana e, le hoe zegny rô zegny déjà même karaha ataon'ny Antananarivo eto zegny, hafa be le raha eto, hafa le raha misy amy la côte any. Fa nagnino hoe le raha zegny hoe tsy maintsy hoe resaka amy côté ratsy fo le olo baka amy faritry? Exemple zay areo hoe ny Diogo fo boka zay volaniko ke za baka Nosy Be zegny, ny baka agny magnaty izy boka fa volagninareo zay tanàna mafana karaha ataony za zao ty, za tsy taitra mahita hoe za mahita zao ty magnatsaiko magnangy araiky magnano maillot de pièce zegny. Maillot. Ya, za tsy taitra amizay, fôtony zay la plage, za fa mahita la plage isaka dimanche amin'ny agny, donc normal aminakahy za mahita tsaiko magnangy magnano maillot de pièce, za tsy taitra ny raha karaha zay. Za tsy choqué amy raha karaha zay. Za ya za zao ty avy Ambohipoary, za mahita magnangy avoa mini short zay ino zay aminakahy déguise normal zay aminakahy, fa zay tsy resaka fagnanaovagna makorely zay raha karaha zay. Zay le jugement anatiny. Rô eto rô zegny tsy haiko hoe fa ino zay le raha tegna tiandreo apetraka zegny hoe baka olo jiaby agnaraka zay raha tsy mazava aminakahy, alors que au lieu raha tokony acceptendreo zegny le raha zegny lasa hoe déformena zay koa ya entre antsika jiaby amizay baka eo amizay, na entre côtier ndra entre merina amizay baka eo, nefa antsika zay samy misy bon côté antsika, le raha lasa tsy hita. Ya. Satria Côté misy ka. Mifagnaratsy fo antsika rô merina io, rô misy côté tsarandreo amy la côte, misy côté bon côté ndreo koa rô. Ya, le raha zay lasa tsy hita, fôtony zay côté lasa magnambany merina, merina mandeha magnambany côté io, fo le raha miboaka eo le bon côté antsika jiaby tsy miboaka amizay. Ary efa ela zegny fogna débat hatrizay hatrizay, tsisy mifampiaccepte zegny. Ya, tsisy olona hoe fôtony ny sasany mila domine sasany, nefa le raha zay fotoagna mandeha. Za boka antsika zao ty au lieu ty problème ty fa tokony niréglendreo olobetsaka tamy 1980 agny, atsika zao mbola agnatin'ny débat zay fa antsika nouvelle génération. Satria regny hoe ah, zare i tsy tiatsika, zare i magnano zegny io. Rô zay tsy mizaha hoe fa ino ma bon côté ny raha ty zay mba hoe ireglena problème ty. Atsika zao miteraka be atsika zao ty zanaka atsika baka akao mbola midébat eto fa zay olo atsika zao fa tokony mipense amy hoe mipasy raha hafa zegny atsika hoe karakory atao mpandroso tanàna ty ndraiky amy tsy fitoviantsika ty, atsika eto fo koa. Eto. E ka amy resa-bolo ka fa ohatra hoe andeha hamonjy cérémonie na raha mihajahaja anao, tsy maintsy matetika hoe le lisse zegny classe. Efa tafarafara moa le ny accepten'olo hoe amina volo somary frisé sy ny tariny ny acceptegna, fa ya jusque ke io mbola misy le any hoe ohatra andeha hagnano soutenance anao, tsy maintsy atao lisse zay vao hita hoe mihaja. Mihaja, classe tsara ataonjare hoe mikorontagna karaha volon'Arnaud ke mikorontagna aminjare, fa nefa ndraiky efa igny le originalité n'le volo, efa tegna le hoe igny tianjare an'le hoe sintomigny zegny na hoe fohy sy ny tariny. Eka, izegny hitako hoe somary matouché hely za zegny, somary niaigny raha nagnano zegny ta l'école, magnano frisé ah, fa toro io mikorontagna be sy ny tariny, nefa za tamizegny tegna namaly nagnino zany zare lisse regny tsy volagninandre, nefa samy volo fa izy fô ambela egny ka zegny tokony hoe mba. Samy manana ninazy e zegny, na ve lay crème mampafotsy ava izy to fotsy olo jiaby, satria lay fotsy zegny somary hoe Noble. Oui, iraisin'olo hoe karaha hoe mety Andrina. Fa lay maintimainty zegny somary mbola Iny zany mbola sarotra amintsika koa miaccepte anazy, satria merina aloha zany ankabetsahana efa fantatra antsika hoe malemy volo, malama volo. De nisy namako zao tena niharan'izay mihitsy, tena marobe namako avy amin'ny faritra sotran'izay, de misy tegna olo avy amin'ny faritra misy malemy volo, fa le volo nefa rehefa frisé de frisé foana, de misy tegna hoe makoa. De niharan'ny zavatra ohatran'izany mihitsy izy, ohatrany hoe tonga de voateny tampoka hoe alamino, ataovan'izao zao, nefany a samy lâché zany le volonay roa teo. De nena nipetraka ohatran'izao, de nenazy izy frisé, de zany hoe somary misy volume zany, de sarotra am'zareo manaiky anazy hoe mitovy anany e, mitovy fô le bango zany, mitovy le bangonay teo, fa le anazy fotsiny misy volume, zany hoe zay le fa samy hafana, de tokony accepter-tsika iny. De arinao koa teo ny resaka ino moa izy teo, fanambadiana tsika zao rara be misy a, fa rara be tsika hita hoe merina nanambady olona avy any atsimo. Vitsivitsy a mahita atsika fa tsy maro be, fa ny tena hitantsika de hoe merina manambady merina na zareo samy mitovitovy classement ihany. Fa le olo manambady hoe merina manambady côtier iny ngamba mba efa hitantsika ihany aloha, fa rararara kely tsika mahita hoe merina merina manambady sud, satria le ray aman-dreny ndraiky tena za tsy manapaka anao fa amizay fa hoe merina manambady olo en partie nord ndraiky maromaro hita. Maro, maro. Tellement maro fa Efa maro. Regny reo tsy miaccepte manambady olo en partie sud agny. Ie, zay mihitsy le teneniko hoe efa maro manko le olona avy en partie nord. Oui, efa hitako maro hoe misy merina efa be dia be, fa ray aman-dreny mahay manaiky an'le izy hoe afaka manambady an'izao zanakay, afaka zao, fa rara kely tsika hita hoe merina na olona ataontsika hoe andriana hozy zareo eto manambady antandroy na manambady olona avy any atsimo. Tena rara kely mihitsy, tsy tena fahita firy zany e. De nefany a cas possible isy le izy. De avy eo koa le évolution na génération mety tsy hitovy, mety hoe zay ny tian'le zanany, après mety hoe zay no hitany fa mety, na mety hoe tsy mitovy zany vision an'le zaza sy le ray aman-dreny, na hoe tonga de généraliser le ray aman-dreny hoe rehefa olona ohatran'izao na olona avy any de tsy mety, tonga de tsy mety, de misy sakana be eo. Nefany a le izy hitan'le zaza mihitsy hoe ty olo ty a olona ohatr'izao, na côtier io na olona avy any atsimo a, mety tena misy toetra tena hoe mitovy amin'ny toetran'olona eto ihany. Misy hoe tena hoe hita mihitsy hoe olona tena tsotra, olona tsy sarotra raha miaina, fa tsika le zay zany le izy hoe migénéraliser, tonga de hoe raisina amin'ny ankabetsahany hoe rehefa olona avy any de tsy mety, tonga de olona antandroy ireny tsy mety, tsy miditra pasandrazana, fa de tsika ireny ohatran'izao andevo. Zay zany le zavatra tena maro tena hita ohatraohatran'izany. Na mbola misy mentalité-n'olo mivôlagna hoe olo joby tokony manambady olo joby fô, olo fotsy tokony manambady olo fotsy fô, fa na efa fitiavagna tsara magnano zegny. Fa hoe miresaka volo volagninareo hoe fa araka koragna regniko fo koa eto, fôtony za misy, za boka zegny olo tia raha, za zegny mitaditady, za zegny misy curiosité hafahafa zegny amindreo zegny, na tsy haiko zao ty anontanianao zanakandreo merina io hoe ka olo fa makoa volo zegny est égal andevo. Andevo. Zegny fahitavandreo reo olo aby. Satria zegny le nampianary. Zay zegny le raha hoe resinazondreo zegny hoe fa reo olo andevo koa fa makoa volo io zegny makoa fagneva reo io olo andevo, donc aza mipetapetaka amindreo fa ianareo karakory ataony andevo zegny. Ya, zay fazahoako izy hoe mahatonga reo avô raha io zegny reo tegna mino raha zegny. Tena mino. Reo tegna hoe mikorara hoe fa reo olo joby makoa io, reo io olo andevo reo io, fa aza manambady reo fa olo ambany raziny. Ambany. Raha karaha zay fo aminakahy koa. Zay mihitsy le raisin'ny zareo hoe olo ambany sy hoe sarosarotra raha miaina zany, ohatrany hoe tonga de raha eto zany le chance anao de hidina ohatran'izao raha hoe miaraka amin'ny andevo. Zay le izy, satria zareo ohatrany hoe efa mandray hoe noble zany ianao rehefa fotsy a, critère ohatrany hoe critère ankabetsahany hitantsika hoe fotsy a, malama volo a, de hoe ambony zany ianao. De rehefa miaraka amin'olona mainty a sy hoe makoa ohatran'izay de sarosarotra, hoe ohatrany hoe mampidina chance zany, na hoe tonga de mitambatra amin'ny andevo, ohatrany hoe tsy mety e, sarotra be mihitsy zay, ary tena mbola hoe sarotra, tena sarotra. Ok, merci tamin'ny valintenin'ny Arnaud ndraiky Amour. Faragnako azy, donc tokony mifankatia tsika jiaby, tokony efa tsisy ilay hoe ia e marina ndraiky ilay hoe ray aman-dreny arahagna teny, fa tegna source-nazy matetiky le raha regnintsika. De mifaragna donc resaka avis personnel-ntsika resaka merina ndraiky côtier. De merci amin'ny Arnaud tsy nisalasala nantsôvinay ato amin'ny canapé jaune, de Amour koa karaha zegny. Merci. De nakahy fo zegny ko aminakahy zegny. Le problème ny créendreo olobe-tsika taloha tagny, rango tamin'ny royaume hoe fafa royauté tagny zegny, aminakahy zegny, karaha ataoko za manokana, problème tsisy idirako za, tsy aminakahy tsisy idirako ino problème ny créendreo tagny, fa aminakahy zegny, amin'ny époque misy za zao ty, za tsy tiako misubir raha io ya, fôtony problème ny créendreo hoe entre rô samby rô tagny zegny, tiako rô fo zegny, fa karaha ataony za zao zegny, za tsy tiako misubir raha io, fa zegny any raha hitako zay iaignako zegny ya. Karaha ataony aminakahy, maro olo mivolagna fa za tsy tiako imerina ndraiky côté nefa za miaigny miaraka amin'olo zegny Antananarivo eto ya. Bôka koa za na Tanosy be tagny koa, zay koa niaraka tamindreo olo baka Fianarantsoa koa taminay tagny koa. Donc aminakahy zegny koa, za zegny, antsika jiaby samy nouvelle génération zao ty, atsika tsy tokony mandeha hoe miinterfère agnatin'ny problème ny créendreo tagny, fa eto zegny le monde iagnantsika eto ndraiky réalité iagnantsika eto fa hafa. Tokony zay raha iagnantsika zegny, atsika manohy amin'iny, fa atsika koa tia androso, atsika koa tia voatra, fa atsika koa se basé amin'ny problème ny créendreo tsy fahatsika io, atsika diranandra eto fa na imbiagna koa. Ya. Agnampiako azy faragny anzerinao zay hoe tokony efa tsy subir an'izay ntsony tsika, hoe tsy iaina an'izay ntsony zany le génération aty afara, fa tazomy ihany le zavatra tsy nety ary afaka hoe avaozina le izy de mba mivelatra zany. Tokony hifankatia daholo, satria par exemple atsika hoe tsy mety amintsika zanakitsika anambady côtier, anambady olo makoa volo na olona mainty a, de imagineo zany izy hoe anambady vazaha mainty na créole, haitsika ihany miaccepte kely anazy any amin'ny côté ila, satria hoe vazaha le izy, fa vazaha mainty mieritreritra zareo hoe na tsy haiko hoe ahoana no anaty sainy zareo. Raha ohatra hoe anambady vazaha mainty, comorien, créole na zavatra ohatrohatra zany, na mauricien mainty reny, rehefa afy africain mainty, haitsika kely miaccepte anazy. De tokony hoe tsika samytsika aloha fanaiky voalohany a fampiaccepte, hifankatia entre antsika samy malagasy avant que ny olona rehetrarehetra hiaccepte atsika. Zay mampandroany de veloma daholo. Merci ho an'izay nagnaraka fandaharana eto amin'ny Canapé Jaune.